Marc Ravalomanana mitaky ny seny mba ilazany marina. Osoka tamin'ny fifidianana petsaka ny ireo pirofo efa voaray. Mahaso ivony Afrika Atsimo niona tamin'ny filohan'ny antenemeran'olona Rivo Rakotovao androany. Miraba finaritra anao tompoko lasy toko vavy amin'ity aliny alatsinainy 0 Desambra 2024 ity ary dia manasa anao ampanajana indray zahay eto amin'ny MBS anaraka ny vaovao hatramin'ny farany. Vaovao isantarantsika ity alina ity dia mikasika indrindra ny fifidianana izay nitanterahana tamin'ny 17 Novambra lasa teo iny. Tao anatin'ny andro maromaro izay ny nanangonana ireo pirofo makasika an'izay tsy fetezana sy alabatony seho ary ny osika tamin'ny fifidianana kominaly iny ary mbola mitohy amin'izao andro izao. Efa maro ireo olona tonga nijoro vavolombelona teny amin'ny QG Belair ary maro ihany koa ireo faniohikevitra noentin'ny olom-pirenena tsy afaka handefitra lava izao manoloana ny osika sy ny fanitsakitsahana ny lalàna ho ny Flot National ny Antokotiko Madagasikara Marc Ravalomanana androany rehefa nitafa tamin'ny mpanao gazety sy ireo vahoaka marobe. Lorette Berton sy Manora Andriamalala. Efa voapirofo izao ary tsy avela raha tsy mitsikafona ny marina rehetra momba ny fikirakirana ny fifidianana inefatra ny fanesy teto Madagasikara. Ny aina lava tao anatin'ny osika ny vahoaka. Nanginana ny loana ny fanodikodinana ny safidim-bahoaka ny tim. Ankehitriny, feno ny kapoaka ka tsy maintsy tobaka ary tsy neto andrenivohitra ihany no mijoro fa efa tonga saina ihany koa ireo any amin'ny faritra maro. Ry vahoaka malagasy izay manana zo sy fahalalana eto amin'ity tany sy firenena misy antsika ity eto Madagasikara. Miantso anareo ary manentana anareo anana fahasahina fa mila mijoro amin'ny fahamarinantsika ary mila mijoro amin'ny fahasahina ny zavatra mitranga. Nanatanteraka ny fifidianana izay ben'ny tanàna iny tsika tamin'ny 17 volana Novambra 2024 lasa teo. Dia nanao antso avo aho teo aorinan'izay fa hoe tsy ara-dalàna ary tsy saza mivoaka malagasy ny fifidianana iny satria nisy ny verezina zo ary nisy tena tsy afaka ny fidy satria tsy tao anatin'ilay lisy mpifidianana intsony ny anarana. Dia eto dia milaza anareo sy mamerina anareo hoe nisy vokany le antso natao ka maro dia maro ireo olona tonga teto nanatitra nampiseho ary nilaza ny zavatra hitana rehetra tany. Reto izany zao pirofo horesahako aminareo tsara. Reto ny lista izay nisy tamin'ny fifidianana izay hosolomavambahoaka ary ity kosa ny lista izay tonga tamin'ny 17 volana Novambra 2024 lasa teo. Dia rehefa nampitahiny reto hoe mitovy sa tsy mitovy tia ny elanelany dia manontany tena ny olona milaza daholo ny vahoaka laza hoe ary niovany eny numéro anay pirofo mitohaka amin'ny tena no hoe aminareo fa raha ohatra ka nijerevana tsara ny anaran'le rangahy manana ny kara-panondro io ny bureau fandatsaham-bato teo Antaninarenina salle numéro 2 dia tia ny numéro 1 tamin'izay 272 dia lasa 480 dia tsy nikitihana avy zany tia lisy mpifidianana ity dia mbola samy misy milaza any mba hoe io ihany ve no izy araka voalaza ny lalàna dia ny lisy mpifidianana tamin'ny 12 volana May 2024 sy 20 ihany no manan-kery na valide amin'ny fanomanana ny fifidianana izay natao tamin'ny 17 volana Novambra lasa teo iny. Ankoatran'izay tsy izy. Izay ny lalàna. Noho izany zany rehefa nikitihany ity lisy mpifidianana ity, rehefa nikitihany ity dia tsy ara-dalàna iny fifidianana iny ary tsy manaraka tsara izay voalazany lalàna
isika eto Madagasikara dia miezaka ny ampiatra ny lalàna ary tsisy tsy ambany lalàna ny rehetra reo rehetrarehetra reo azonay tany amin'ny fokotany na azonay tany amin'ny toeran-kafatany ary nisy miteny misy ireo mpikirakira ny informatika fa izao no fomba nanaovana an'izy ity misy olona anankitelo nisorona dia nampiana olona valy zany mahatonga an'io listy io any amin'ny karaha-pifidianana izay tsy mitovy samy inona reo mijery ny atokantraninareo any somary mamerina kely mijery ny karaha-pifidiananareo any fa tsy mitovy mihitsy le laharana dia mbola sy misy misay any hoe tsy nikitihany io fa za tsy mahalala hoe izy nikitika azy satria misy manadio tena manazava ny tena fa hoe tompona andraikitra ambony eo amin'ny seniny resava hoe nahatonga ny pasteur Lasendrasina tsy voasoratra taony dia satria findra toerana izy findra fonenana ka raha mifindra fonenana inge niaraka tamin'ny vady aman-jana fa tsy izy ireny mifindra fonenana tany ary nahoana izy ny afaka mifidy tamin'ny législative tamin'ny toerana io ihany no tsy afaka mifidy izy amin'izao fotoana izao ary nahoana ianao milaza fa hoe lisy mpifidianana izay natao tamin'ny 5 ny volana May 7 sy 10 ihany no manan-kery ka nanisy doublon teo anao nankitianao zany izy anao nasahinareo dia milaza koa anao fa sy afokotany angamba nanova azy dia nampiseho taratasy ohatr'izao anao dia milaza koa sy afokotany anoso zato andrefana fa hoe baiko avy any amin'ny seni io sao dia mihevitra anay tsy malala ny inona sy tsy manaraka ny toedra raha-pirenena ary ianareo efa nilaza aho fa tsy amely irery voaka malagasy ary tsy ho amelahantsika rahatsika marina ka ninninona lazainareo voka mpifidianana amarina aloha lazao aloha fa tsisy nikitika io lisy mpifidianana io zay nareo samy tena zany ary tsy anatanynarivo rery fa ny manerana Madagasikara izy ny samy laza fa hoe tsisy zany bulletin précoché zany miteniteto tamin'ny zoma misy izy iny hitanareo tsara ary hita mba ny mpanao signaturany teny Tanjombato olom-boafidy sy olombavaboaka no mpanao an'izy ary candidat IRD no nitoanana tia laza aminareo fa tena samy joro ary ijoro tamin'ny farany ampajaka eto amin'ity firenentsika ity zany marina zany ary aza fitapitahana ny olona aza verezin-jo ny olona fa aloha izy anao tsara ny safidiny ary mahalala tsara hoe tia ny olona tiana hitondra anay dia eto Antananarivo nareo milaza hoe zao ny vokatra eto zao ny diso be mihitsy zany amarino aloha fa tsy nikitianao le mpifidianana io ekenay zany itendray nareo milaza hoe tsy mataty-resy ny timo tsy izay tsy mataty-resy fa nareo manova ny lisy mpifidianana tsy manara-dala any nareo dia itendray keo nareo milaza fa hoe tsy ampy ny budget business nareo zany fa tsy anay satria izay ny dadra hoe tsy ampy mihitsy ny etomana nanaovana an'izy io na iza nanovan'io zay tsy malala fa tsy ny seni satria izy no tompona andraikitra voalohany amin'ny fikirakirana ny fifidianana eto Madagasikara fa za dia efa nilaza tamin'ireo communauté international reo hoe tsy eo anatin'io le i ma-indépendant azy fa c'est enina fotsiny commission électorale nationale fa le indépendant le i tsy eo manana tsara ny rafitra zay misy ny senia dia tsy fantatritsony amin'ireo ratsa mandraiky anareo reo na izy anaizy fa zay malala matoa amin'ny teny anareo tao nalala sy nahita ary miona tamin'ireo olona mpikirakira lisy hoe zao ny zavatra nisy teo ary samy manitikitika izy samy laza fa hoe novainy io lisy teo niovy io nisy nikitika io dia anjaranareo mikahako an'izay fa tsy anay ka dia milaza izy zany revoaka malagasy milaza zay ny mponina Antananarivo fa dia tena misy mihitsy malagasy samy joro ary samy laza fa zao ny zava-misy marina tsy nandeha tamin'ny fahamarinana iny fifidianana iny feno osoka tsy lavoratra tsy tomombana fikarakarana azy ka dia sotonao revoaka malagasy zay manana fahasahina ary manana tena koa fa mbola misy sahijoro ary mbola hitondra zay profo zay ka dia mariako eto raha fa tsy tomombana ho ny fikarakarana ny fifidianana iny satria novana ny kitihana ny sorona ny anaran'ireo olona tokony hifidy ny verezin-joa ny mpifidy zay tokony hifidy zay tiako ambara voaka malagasy zay tiako resahana ny mponina Antananarivo
ka dia anjarantsika amin'izay zany mieritreritra an'izy hoe ijory ve tsika sa anaiky lemelona fotsiny zavatra resahany reo sa ho maty ny filazana etseroa fa hoe tsy matatyresy matatyresy era marina ny zavatra ataonareo. taoarinan'ny antsoavo izay nataon'ny Filomary Karavalomanana tamin'ny herinandro lasa teo iny moa dia maro ireo olona tonga namaly ny antso teny amin'ny QG Belair nanatitra ny fijoroana vavolombelona sy ny fitarainan'izy ireo manoloana ny osika tamin'iny fifidianana iny. Miariary toy ny vaiakandrina ny fikitihana ny lisym-pifidianana araka ny fanadihadiana izay nataon'ny olom-pirenena teo amin'ireo fokontany izay niaviany avy. Ndeo rahantsika ny andinindinizay. Sarotony loatra amin'ny hoavy ny tarana ny tiram-pianakaviana iray. Antsitrapo no nandehanany nanadiady sy naka ny pirofo teny amin'ny fokontany nisy azy ka nitondra izany tetsy amin'ny fobetoerany tima Etsy Belera Ampandrana ny maraina ny alatsinainy 2 Desambra 2024. Voamarina tao anatin'ireo lisitra nampitahainy fa nisy tokoa ny fikitihana ny lisym-pifidianana ny alohany nanatanterahana ny fifidianana kominaly. Nanaiky ary nanamarina izany ihany koa ny lehiben'ny fokontany. Tiraha zao le taloha ty vaovao napiditra olona enina izany. Ty ndray ny taloha 647 vaovao napiditra olona 7 izany. Ty ndray koa ny taloha le matontolo taloha dia ty ndray ny vaovao napiditra olona 8. Ty ndray ny taloha 628 napiditra vaovao 4. Ty ndray ny taloha 654 io nakarary ny loko io nanao izavatra io jereny io. Dia firy io le 14 miotra amin'indray otra mefolo be zao dia misy miteny hoe rahazo daholo feo dia tenenareo dia nanay ny fianseny tamin'ny ray an'izay hoe erery ty sécurité ve dia erery foana no ataony ho mafy koa mazo atsika filoham-pirenena Fasinao zay ny député Fasinao tiako mbola Fasinao dia izy zao manao sy taratasy lehibe pokotany nambato mainty io azo tenenao zany lehibe pokotany tsy nanaiky aiko raha tony faniteny io za koa mba olona olombelona koa doin tanao olombelona zany olona samy joro zany ary milaza marina hitanao zany izay lelazaka hoe efa manao antso avoatra zao aho dia minona reo aho fa tsy hanoro voany anareo ary tsy mbola namitaka mivoaka malagasy aho fa ny ary efa hoe zao ny lazaina dia zao marina ty zany zao pirofo tohaka amin'ny tentany mihitsy fa misy ary eo vaovao nampidirina teo dia nampitombona le izy nampitombona reo ary tena nanamarina zany sy fokontany milaza aminareo zany fa tena misy ny olona tena samy joro ary tsy matahotra mihitsy Maro ny ray aman-dreny tahaka ity lehilahy ity no tonga niaraka tamin'ny pirofo teny Belair ho fiarovana ny safidim-bahoaka. Olom-pirenena tsotra kanefa sa nijorona indray andraikitra mba hiady amin'ny fitaka sy lainga ataon'ny mpitondra sy ny mpikirakira ny fifidianana. Ny mampalahelo ankehitriny dia lehibe ny fokontany maro no voarahona ho faty na higadra amin'izao raha vao mijoro milaza ny tatitra tamin'ny fifidianana kominaly teo hanika maro no miemotra. Midika izany fa tsy nadio ny fanaovana iny fifidianana tamin'ny 17 Novambra teo iny. Mbola manodidina nyty fifidianana saritsariny izay nambamboarina ity sy ny fiainam-pirenena amin'ny ankapobeny dia mbola naneho hevitra ihany ny Filomary Karavalomanana androany fa tsy tokony anaiky lembenana intsony ny vahoaka malagasy satria dia ny fiainam-pirenena amin'ny ankapobeny mihitsy no mikorosofahana tsy mizotra araka ny tokony ho isy. Ndeo rahantsika ny fanadihadiana mahakasika an'izay Laurette Berton sy Manora Andriamalatrany. Mivangongo eto andrenivohitry Madagasikara avokoa ny fahoriana rehetra. Tsy araka ny velorano no dradradradraina nandritra ny fampelezan-kevitra ny zava-misy iaina ny vahoaka malagasy amin'izao fitondrana izao. Tsy vita ny fiainana efa tsy mandeha amin'izay laoniny fa mbola hatrany amin'ny fizotra ny fifidianana indray koa no makota feno hosoka. Milaza aminareo mihitsy ny vahoaka malagasy fa tena fadiran'ovana tsisy iainana misy tsony eto Antananarivo fa tsy fisian'ny rano. Milaza foana isaka misy tenotenenitra dia hoe io rano io tsy andraiky ty commune urbaine Antananarivo no karakaran'ny famatsiana ny rano, fanjaran'ny ministeran'ny rano, ny fandraofana ny fako ny misamva izay miankina amin'ny rano any keo. Ka dia milaza nareo mihitsy aho eto fa hoe jerevo le resy fa zay faly mampifalifaly ny olona zavatra mandany andro aria. Izy tsy faly fa mandray sy bary any samy faly daholo ny mponina Antananarivo. Fa tsy nareo rery ny faly zay faly. Fa ny loza aminay dia zao hoe ianareo tena manala mihitsy ny asy sy maha-olombelona ny olombelona. Tsisy ny rano ny fiainana. Fako be da be tsisy manangony. Ary ianareo mbola midradradratra ihany etseroa fa hoe dia tena hanao arak'izay azo atao amin'ny fifidianana zao nefa mivokana. Dia samy miteny nareo tompona andraikitra na ara-panjakana zany na amin'ny seny tenenina nareo hoe marina io
dia andao alaitsika daholo ny document nareo atotataratasy nipetraka any amin'ny tribonaly izay tsara azy sao dia ho avy ndray fa tsy fitenenina voveo hoe azo raisina fa tsy mitombona. Efa mihoatra ny fefy ny fahoriana iainana ny ho avy ny taranaka malagasy mihitsy no tsy misy antenana intsony satria tsy mifototra amin'ny fanatsarana ny fiainam-bahoaka ny lahara-pahamehan'ny mpitondra. Fa manoloana ireny alabato miariary ireny tsy fetezana tamin'ny fifidianana be ny tanàna sy mpanolotsaina ireny dia nanio ny heviny ihany koa androany tamin'ny compte Facebook ny Fanirisoa Erinaivo fa tompony andraikitra feno ny CENI ary tokony ampiarina ny lalàna. Dia rahantsika ny andinindin'izay Germaine Menjanary sy Mathieu Prancy. Efa hatrany amin'ny fifidianana filoham-pirenena no nahitana olana ny lisym-pifidianana nitoy tamin'ny fifidianana solombavam-bahoaka teo izany. Samy niandry ny vahoaka malagasy sy ny mpanao politika fa isy ny fanarenana io lesokio ataon'ny CENI izay tompon'andraikitra voalohany saingy de voamaika ny amafy izany tamin'ny fifidianana mpanolo-tsaina sy be ny tanàna teo ary toy ny vaiankandrina ny tsy fahanaran-dalàna eto Madagasikara. Nisy manipulation les listes, nisy falsification les listes. Izany zavatra nefa dia tsy azo atao raha tsy mandritry ny révision liste électorale zany hoe manomboka 1er décembre jusqu'au 15 mai. Dia anilika eo ianao andriamatoa filoha lefitry ny CENI hoe ka rehefa miteny chef pokotany izay chefinay dia manovy izahay. Non 1er décembre au 15 mai no ahafahanareo mikitika an'io. Ny ankoatran'izay manipulation en liste électorale, falsification en liste électorale, fraude ao anatin'ny liste électorale zavatra ataonareo. Tsy niresaka lisym-pifidianana ihany no olana fa niarahana hita ihany koa ny bileta tokana efa voamarika mialoha tamin'ireo biro fandatsaham-bato sasantsasany. Tany misy lalàna i Madagasikara ka tokony hiatra ny lalàna ho an'izay mandika izany. 100 page be izao 100 page na doublon tao anatin'io liste électorale teto Antananarivo io. Anjaran'ny CENI no miarete an'io liste électorale io ary namena vola tsy tokony tsy foroana ny CENI anamboarana an'io liste électorale io ary tsy tokony hisy na ny kely akory ara doublon na miverina indray na indroa. Dia hozy izy ny article 217 hoe toute personne qui modifie ou tente de modifier une liste électorale est passible de 2 à 5 ans d'emprisonnement et d'une amende. Zany hoe tokony gadra roa taona ka hatramin'ny 5 taona hatranomaizina ianareo CENI satria nikitika an'io liste électorale io. Ny songadina atao anatin'ny reto vaovao antsika ireny ny fitarainan'ny mponina Antananarivo fa tsy mitoetra amin'izay ihany fa ny any amin'ny faritra ihany koa dia anisan'ny velotaraina sy lasibatry ny alabato ary niosika tamin'ny fifidianana. Tsy ny eto Antananarivo ihany no mitaky ny fahamarinana momba ny fifidianana be ny tanàna sy mpanolo-tsaina izay nitototsaina ny 7 novambra lasa teo. Arak'izao hitantsika amin'ny sary izao dia nidina an-dalambe ihany koa ny mponiny Voemara. Na tsikaritra ny tsy fetezana tamin'ny lisym-pifidianana ihany koa izy ireo ary mitaky ny fampitahana ny lisym-pifidianana izahay hoy ireo vahoaka. Takatray ny alabato ary tsy ekenay ny voka-pifidianana izay misy tsy mangarahara. Zay ny amin'iny vaovao mahakasika ny fifidianana teo iny fandeha hiopana kely amin'ny vaovao amin'ny fitakiana ireo nosy kely ao Madagasikara ireo isika. Manodidina ny fitakiana ireo nosy manodidina ny Madagasikara tsy misy vahoaka mirahina resy an-tanana izany hoy ny antoko otrikafo Androany teny amin'ny foibeny teny Andravoahangy teny. Tokony atao izay fomba rehetra tsy maintsy azona ireo nosy ireo araka ny fanadihadiana izay nataony Ravirazafa Maina sy Tahiry Niaina. Tsy tokony ho fitaovana fotsiny sady tarihan'ny frantsay no manao fitaovana nivoaka malagasy ny fitondrana ankehitriny. Eto Madagasikara ihany no tokony hitakiana nosy manodidina tsy vahaolana ny maka ny la Frantsa. Tonga tiany fotoana fitolomana ao amin'izany. Ny otrikafo izay nitaky voalohany famerenan'ny Frantsa an'ireo nosy mareo any Madagasikara sy ny FLN Front de Libération Nationale dia miantso ary manainga ny malagasy rehetra tsy ankanavaka na avy amin'ny antoko politika inona na antoko mpinoana inona na sokajy taona toy inona, mpampianatra mpanabe, mpianatra, mpiasa, mpanakanto, tompona orinasa sy ny sisa rehetra
mba ho tonga hiara-mientana sy fanomehery aminy mandritry ny hetsika nosy malagasy zay hatao amin'ny kianjanambojatovo ny alakamisy 12 desambra 2024 manomboka amin'ny fitora sasany hatramin'ny ray olatorакandro fantatray fa tia tanindrazana avokoa ny malagasy rehetra antsika ireo nosy malagasy ireo tolom-panafaham-pirenena ity koa manentana ny rehetra ho avy anome voninahitra zany mba hovavolombelona manoloana an'izao tontolo zao ny amin'ny firaisan-kinantsika malagasy momba ny fitakiana ireo nosy malagasy manodidina ireo manana zoto koa isika hitaky an'izay ary tsy azo lalovana io daty manatantara io eo ihany ny tena fotoana anehon'ny vahoaka malagasy rehetra miaraka zany atao hoe fitiava-tanindrazana zany mba tsy ho tompony mangatakatiny intsony ny malagasy ka anaiky fotsiny fibodonan'ireo tanyreo amin'ny ataon'ny lafrantsa teny 20 taona izany feikevitry ny fivorimbe ny firenena mikambana manambara ny mahamadagasikara ireo nosy manodidina azy ireo itoy hatrany ny hetsika fitakiana ireo nosy manodidina ireo izay ataony otrikafo fifandraisana amin'ny anivelany tokony isintona lesona tamin'ireo fifidianana telo ny fanesy teto amin'ny firenena ny fitondrana misy ankehitriny araky ny nambarany avy eo amin'ny masoivony Afrika Atsimo tonga nitsidika ny lapa-panjakana teny amin'ny antenimeran-doolona teny anosy kely Androany ravazafy mahina sy tahiry ny anatrano no nanao an'izay fanadiadiana izay fanteny teto amin'ny tantara ny firenena no naneho ny tsy fahavitrihan'ny fidy noho ny pirenena ny rangarangatrany ny alabato amin'ny endro maro samihafa nitsoratrany ireo fikambanana sy ny sihatra iraisan'ny-pirenena tamin'izany manana ny safidy izy hoe andeha hifidy izy na tsy andeha hifidy hifidy aniza izy na hifidy aniza ao anatin'izay ihany koa dia ny tatra zay atao zany dia hoe nanahoana ny valyle fifidianana hoe tao anatin'ny filaminana ve mifizotra le fifidianana sa tsia ary rehefa vita ny fifidianana dia afaka makalesona ihany koa ny mpitarika sy ny mpitondra rehetra hoe inona tokony harenina amin'ny manaraka mila mankalaza sika ny dingana rehetra zay efa vita satria efa nandalo teo avokoa ny karazany fifidianana rehetra ny fifidianana filoham-pirenena hatramin'izao fifidianana izay natrehan'izao dia ny fifidianana ho ben'ny tanàna ary izany zavatra izany dia tokony ho ankalazain'ny vahoaka ny fahatontosan'ny ireo dingana rehetra zay natao tao anatin'ny fifidianana ireo tsy misy mihitsy zany ny firenena hoe tanteraka sy tonga lafatra fa misy hatrany milesoka fa ao anatin'izay dia mianatra sy miezaka ny mametraka ny fanatsarana hatrany anatin'izay tonga nitsidika ny filohan'ny antenimeran-doolona teny anosy kely Androany masivony Afrika Atsimo efa tapitrara teo ny fotoam-piasany eto Madagasikara asihatra maro moa no ny arany firenena roa tontany ara-niasa nandritra ny taona maro mbola hijanona eny amin'ny lapana nosy kely ihany isika amin'ity lapim-baovao manaraka ity na ny heviny momba ny lalàna mifeny teti-bola-panjakana 24 ihany koa ny filohan'ny antenimeran-doolona Rivo Rakotovao Androany ndresaka ihany koa izy tao anatin'izany ny fahitany ny fifidianana ben'ny tanàna sy mpanolontsaina izay nitotosaina farany teo iny ary ihany koa ny resaka momba ny fiainam-pirenena ankapobeny ny mpanao gazety nanao fanadihadiana tena toerana Asinandray Malala sy Tahiry Niaina iatrika fifidianana indray isika eto Madagasikara amin'ny taona 2024 voalaza ao anatin'ilay lalàna mifeny teti-bola-panjakana amin'ny taona 2024 mantsy dia isy ny fitsapakevim-bahoaka amin'ny anovana lalam-panorenana hita ao anatin'ity lalàna ity ihany koa fa aroso amin'ny taona 2024 io ny fifidianana loholona raha toka amin'ny taona 2024 vao tapitra amin'ny fiampitoan'ny asan'ireo loholona ireo dia velorano zany ny fandravana ny Sénat anatin'ny velorano dia natateraka azy izy zany fa nenay moa dia tsotra ataovy anatin'ny fanaran-dalàna akoatra ny levitra fototra zany hoe inona mety natonga an'izany resa-bola tokoa ve tena zay tokoa ve ny marina tena mifotsy miangana mihitsy tena resa-bola tokoa ve hoe tena vola ary iny anatin'ny aiza ny vola mpandehanana n'ity androm-panjakana ty apafiriny volam-bahoaka io raha mijery ny hafa ianao mifotsy miangatra lasa mieritreritra ny antony hafa zay zao ta ihany tany mihitsy hoe eny ary le nasorona taminay tamin'ny volana avril na volana mai izy iny aiza le zavatra natsangana taminy lay natao hoe vaty fezoro fotsiny teo ve lasa misy azany fanontania zany satria ohatra tsy maharesy lahatra anay aloha la hevitra hoentina amin'ilay izy fa le
dia pontontolo fotsiny hoe velo rano filoha io velo rano aloha tsy amboniny lalàny programme zany. Ankoatr'izay dia nanao ny heviny momba ny fifidianana lasa teo ny filohan'ny anteny Mirandoolona mila mitondra fanazavana mazava amin'ny tranga tsy fahatombana fifidianana iny mitondra fanjakana. Fa io zao nametraka ihany olona hoe ngano kitihana indray le lista nefa hoe fa nihidy za tsy tompo teny fantatra hoe marina sa tsy marina ny teny ny atsina tenen'ny zatsy fa matoa kosa ny olona miteny mety misahatra ary adidy fanjakana no mieno dia mitsirika mba hanatsarany zavatra tanteraka ve zany avoay ary le indicateur hoe zao ny fanataon'ny fanjakana hanatsarana an'ilay izy za aloha mbola tsy nahita misy miteny hoe sokatra hoe misy milaza mihitsy ho manana porofo mba valia mazava ny olona fa zavela so dia zany sanatria mahatonga ny olona tsy mety mifidy tsony fanjakana hoe tsy maheritreritra zany hoe maninaka olony tsy mety mifidy fanjakana tsy afaka manao hevitra mpitolo fotsiny hoe ny adalanareo tsy mifidy tsy mpitondra fanjakana ianao raha ohatra zany foana ny hevitra hoe ny adalanareo io ka raha ny raha isan-jato sisa ny olona naradianao amin'ny zavatra ataonao dia ina anao ataonao io. Anisan'ny nahatsikaritra ty olana nitranga izay fanilazan'ny antokotiko Madagasikara sy ny vahoaka marobe mikasika ny fifidianana ity ihany koa ny avy eo amin'ny firaisamonim-pirenena safidy ity rafitra ity izay nanara-maso iny fifidianana be ny tanàna sy mpanolo-tsaina iny. Dia rahantsika ny andinidiny izay. Tsy ny antokoty maherery no nahita tsy fahatombanana tamin'ny fifidianana lasa teo iny. Nanamafy ny tena fisen'ireo olana ireo ny fiarahamonim-pirenena safidy. Raha tsy mitondra kara-panondro na permis na passeport ny olana anankiray dia tsy afaka mifidy na dia ao anatin'ny listim-pifidianana azy. Dia ireny nefa anatsikaritra izahay fa nisy olona zany tsy manana an'izay kara-panondro izay dia nefa afaka nifidy. Sahala amin'izay koa hoe ny fisiany razo na hoe ilay fidy tovana dia tsy tokony isy amin'ity fifidianana be ny tanàna ity. Ny olona azo atao tovana tsyna dia ireo olona manao mission. Dia itsika raha mahafantatra fa fifidianana be ny tanàna zany tsy maintsy olona ao anatin'ilay commune ihany zany no mifidy ao anatin'ilay commune zany hoe raha ny marina tsy tokony isy ny tovana. Dia rehefa ny arahana nahita fa mbola misy izay tovana izay. Misy ireo nanana vata mangarahara tsy voahidy araka ny tokony ho izy. Ny sasany nampiasa tady kely fotsiny ireny zany anisan'ireo hoe tsy nety hita nandritra ny androm-pifidianana. Tsy ekena ny tsy maty manota eto amin'ny firenena ka ametraka fitoriana eny amin'ny fitsarana isan'ambaratonga ny safidy manoloana ireo fitarainana vorain'izy ireo. Eny amin'ny lapan'ny antenimieram-pirenena teny Tsimbazaza teny kosa ny zoma lasa teo dia fananganantanana hafakely no nitranga teny atoerana satria dia tsy natratra ny ray apatelon'ireo solombavambahoaka teny Tsimbazaza kosa no nanany sy nitsipaka ilay didim-panjakana iray. Dia rahantsika ny fanadihadiana mahakasika an'izay. Député 570 amin'ireo 150 tony nanapa-kevitra ny zoma lasa teo fa tokony ampiaton'ny fitsarana ny fanenjehanareo député miralahy izay any am-ponja amin'izao fotoana. Takiana izy ireo araka izany ny amoahana ponja ny député as-pirenena Rasolomampiolona voafidy tany fandriana tamin'ny anaran'ny IRD izay voareoroy tamin'ny raharaha famarotana ny Villa Elisabeth. Eo ihany koa ny député ny Mahabo amin'ny lisitra tsy miankina Ludovic Ravelson izay voapanga tamin'ny raharaha von'olona sy ny fanapara-pahefana ary ny fitrandrahana ala tsy ara-dalàna. Heverin'ireto député reto fa resaka politika no anton'izao didy izao. Mahagaga ny mpanara-baovao ty fanapahan-kevitry ny député izay azo lazaina fa vitsy anisa ihany ity. Andraikitry ny député tokoa ve ny mangataka fampitsarana ny didy izay nivoaka talohan'ny fifidianana solombavambahoaka. Aiza ho aiza ny fahaleovantena ny fitsarana amin'izao. Mifangaro tanteraka ny fahefana mpanao lalàna sy ny fahefan'ny mpitsara. Tozary lasa fialokalofan'ny député ny zo tsy azo ivalozana na ny immunité parlementaire izay ananany. Misy amin'ireo député niatrika ity fivorian'ity teny Tsimbazaza mihitsy no nilaza fa tokony andraisana fepetra aingana ny mahazo azy amin'ny rahalahy reto sao anjoa azy ireo ihany koa. Andrasana ny hevitra avy amin'ny fanefana para-tanteraka indrindra fa ny fitsarana mahefa izay mitsara ny raharaha. Efa eny ampelantanan'ny Prime Ministre sy ny Ministry ny fitsarana moa ity fangatahan'ny député. Hitotika amina lafim-baovao hafa kosa indray tsika dia namoaka tatitra mikasika ny anohanana maneran-tany ny GHC na ny Global Hunger Index ny farany herinandro teo. Mampiahy tanteraka ny larana misy any Madagasikara fa 9% amin'ny firenena 9% no misy atsika, izany hoe fahatelo avy any amin'ny farany
zany hoe somary kisitra ihany raha miresaka fanjary-sakafo no misy any Madagasikara. Jessica Miray no nanao an'izay fanadihadiana izay. Indice de la faim, Madagascar dans les derniers rangs. Io no lohateny goavana navoakana hainao manjery vahiny iray ny sabotsy 3 novambra teo. Namoaka tatitra sy filaharana tokoa mahakasika ny hanomanana maneran-tany ny GHI io farany herinandro io. Aty amin'ny zone orange no misy any Madagasikara, fa 9% no laharana misy any Madagasikara amin'ny firenena 5% maneran-tany. Isika araka izany no fahatelo avy aty amin'ny farany aorian'ny Yemen sy Tchad. Araka ny tatitra navoaka ny GHI ty hatrany, ny tombo 2.7 ny tanjy fanjary-tsakafo taty Madagasikara tao anatin'ny 7 taona izay. 3.7 ny taona 2022 raha raika amin'ny 3.9 tamin'ny fiatombohan'ny taona 2022. Nahitana fiainany ihany koa ny ankelin'ny zaza lasaky ny 5 taona tao anatin'ny 10 taona izay. 5.2 ny taona 7 raha 8.4 ny taona 7.2. Nahitana fiainany ihany koa ny teo amin'ny fahatarany fitombony zaza lasaky ny 5 taona hatrany. Raha 2.5 ny taona 7 dia ny 4.1 izany ny taona 7.2. Fambara 4 isaky ny firenena no nanaovany GHI ny kajy namoahana ny tatitra sy ny filaharana. Fambara voalohany mifototra indrindra amin'ny tahany kaloria, faharoa ny fahatarany fitombona, fahatelo ny tahany fahafatesany eo amin'ny ankizy lasaky ny 5 taona, ary farany ny tsy fanjary-tsakafo eo amin'ny bonina. Nomena salanisa avokoa isaky ny fambara eo amin'ny ambaratonga zato. Mifandraiky amin'izay lafiny sosialy sy ny fahasalamana izay dia mahatratra 907 ny olona fantatra fa mitondra tsimikaretina VIH/SIDA eto Madagasikara. Tsy misy afa-tsy 3,7 amin'izy ireo ihany no manaraka ny fitsaboana raha toka 3,9 no efa tsy manaraka fitsaboana intsony. Jessica Miray hatrany. 2.7 amin'ny malagasy mitondra ny tsimikaretina VIH/SIDA amin'izao no tsy hita manaraka intsony ny fitsaboana. Fitsaboana izay maimpoana tanteraka. Hatreto tsy mbola fantatra ny antony mampialandarana azy ireo ny fitsaboana. Misy amin'izy ireo no mandao an-tsitrapo, misy kosa no ny antony hafa. Fantaro ary fa ny taona 2022 dia marary ny tsimikaretina 7 sy 7 hetsy no maty ary 7.7 tapitrisa no mitondra azy maneran-tany. Ho an'ny Madagasikara, mbola latsaky ny 100 ny tahany olona mitondra ny tsimikaretina. Ambony kosa ny ta 4.7 ho an'ny olona mitovy fananahana miaraka. Ohatra, lehilahy samy lehilahy na vehivavy samy vehivavy. 4.9 kosa ny ta ho an'ny olona mpitsindrona zava-mahadomelona, raha 5.9 ho an'ny olona miasa amin'ny fivarotantena. Antotanisa izay nivoaka ny taona 2022. Ny ankamaroany mitondra ny tsimikaretina eto Madagasikara dia tsy mahafantatra ny fitondran'ny aretina. Antony iray mampitombo ny tahany fifindran'ny aretina. Tanjona maneran-tany ho an'ny taona 2022 ny tanjona 70. Izany hoe 7% ny olona mitondra ny tsimikaretina dia mahafantatra ny fitondran' izany, raha 7.70 ho an'ny taona 2022. 7% ny olona manaraka ny fitsaboana no ezahina tsy hitondra intsony ny tsimikaretina, raha 4.7 ho an'ny taona 2022. 7% ny olona fantatra fa mitondra ny tsimikaretina no ampanarahana ny fitsaboana, raha 7.7 ny taona 2022 hatrany. Ny voalohan'ny volana Desambra no nanamariana ny andro iraisam-pirenena hiadiana amin'ny tsimikaretina VIH/SIDA. Tranga hafa kely ny seho teny an-tanimena teny no hoentina aminao mamarana ny vaovao amin'izao alina izao. Tranga tsy dia fahita firy ity nisy teny an-tanimena ity. Ramatoa iray no teraka irery teo amin'ny arabe. Izy irery no namoaka ilay zazalahy kely, ary zazalahy kely efa mitomany no tsikaritry ny mpandalo. Ny nanatry maso no ny farimbona nanome vola hitondrana azy eny amin'ny hopitaly. Ny tsikaritra dia tena sahirana ity renim-pianakaviana ity, ka tsy mba afaka ny vonina akory ny amin'izay enti-manana hiatrehan'ny sombiny ainy. Izao dia mbola taratra ihany koa ny fahantrana lalina misy eto Madagasikara izay mandalo sy lalovan'ny vahoaka. Izay eto amin'ny MBS dia mirary soa ho azy mianaka izay niatrika izay tranga hafa kely androany izay.
tapitra ny vaovao tamin'izao alina izao ankasitrana feno ianao tany tokantrano niaraka taminay teto amin'ny MBS tao anatin'ity fotoanany fampahalalam-baovao ity mankasitraka hatrany ihany koa ny teknisianina sy ny mpanao gazety niarany salata ao anatin'ny fanatotosana mametraka ny mandrapitafa ao manaraka veloma tompoko